reh avako malala ao amin'ny tompo ho aminareo mandrakarivana e ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'n'andriamanitra ray sy jesosa kristy tompotsika amen hanao zavabaovao andriamanitra hanao zavabaovao andriamanitra misy ongadiny zany amn'nymofinainantsika an'io atao amin'ny bokyny isaia mpaminany toko fa telo ambe fapolo ny andino ny faefatra ambin'ny folo atraminy fa raika amiy roapolo hanao zavabaovao andriamanitra raha miteny andriamanitra manao hoe indro izao efa anao zavabaovao ko ankehitriny efa miposaka izany eo amin'ny andino ny fasivy ambin'ny folo ao anatin'ny fampanantenana ao amin'ny bokyny isaia faharoa fampanantenana tao rinany fahababona lava reny na azo ny jiosy izay tsarona fa fitopolo taona tany ampahababona fitopolo taona tany atanin'olona fitopolo taona tsy nahita tempoly fitopolo taona nahtsiaro tena taotony ny aizina sy maina tony tany karakaina eo anatrean'izany indrindra no mirotsaka ny fampanantenaan'andriamanitra fa anao zavabaovao izy vzavabaovao zay hiotra ny fahababoana zay nisy azo teo zavabaovao zay mamerina amny lonna ny fiainany reto vahoaka voafidy vahoaka afaka ireto iny zava-baovao zay tsy mbola nisy teo amin'ny fiainany fa vaovao mihitsy no ataonandriamanitra ho azy rehefa mandignike tsaratsika ny andinin'ny faefatra ambinfolo atramofaraky ami'roapolo di taza tsika eo fa zavabaovao amin'ny lafiny rehetra no ataon'andriamanitra zavabaovao amin'ny lafin'ny politika amin'ny lafiny aratafika amin'ny lafiny sosialy sy toekarena ary zavabaovao koa aza amin'ny fotodrafitrasa samihafa eto zao dia hitatsika ny fifehezan'andriamanitra lay diplômaty avo lenta ny fifandraisana iraisam-pirenena ka di indro omora foana ny andosiran'ny fahavalo ary haza hony reconnaissance eo anatria ny firenena manodidina hitatsika eto ny tanjakara tafika homen'andriamanitra azy eo amin'ny andini ny faheninaambin'nyfolo sy ny fafito ambiny folo zay miresaka ny kalesy sy ny soavaly ny miaramila sy ny lehlay mahery ary to hitatsika eto ilay andriamanitra mapisiny tsy misy manao faharina vaovao eo amin'ny fiainany vahoakana alaivintsika sara-tsainy zany hoe andriamanitra anao lalambe mikodana any anefitra tena hoe fododrafitra asa vaovao no atsangana anamboatra autoroute any amin'ny desera andriamanitra te ilaza zany fa misy lalana vaovao anokaf hosokafan'andriamanitra eo amin'ny fiainanaizay efa ny idy sy reraki ny aizina mamelona fiainana vaovao ny voary andriamanitra ka di indro any amin'ny tanylao no asianaony ny bibidia sy ny ambodia ny otrisitra ny rano anenefitra samy amme voninahitra azy ary isy famelombelomana avoko ry avako malala ao amin'ny tompo ry kristianna tena fomba n'andriamanitra mihitsy no mamerina amy laonny mamerina ifotony ny fiainannny olony izay tafalentika anatin'ny aizina izay kivy siketraka ny olana sy ny zavamanjoa azy ireo zay voababo voageja amin'ny endrin maro samihafa tsarovy fa anao zavabaovao eo aminao andriamanitra ianao zay efa tsy mahita lalana izorana intsony afanenina tanteraka tsarovy afaka manokatra lalana any anefitra andriamanitra fa raha varavarana folo no mikatona eo anatrehanao varavarana ahafolo enina zay hafa nosikafan'andriamanitra izoranao andriamanitra ry avako lay tsy mba mety tapidalakaleh manoritra ny fiainanao fisainanalalina tsy takatry ny saina no itondran'andriamanitra anao fampanantenana izay azonao itokiana ny omeni ny tenin'andriamanitra efa nataona zany efa ny tanterahany zany ary efa hitatsika fa lay jesosy kristy zay ny rano tety amn'izao tontolo zao no nanatsimbadika ny tantara izao tontolo zao izay difitry ny aizina no nandray ny mazava lehibe difitry ny fahotana no nandray ny famonjena tao amin'i jesosa kristy fiainana sy fahariana avaovao mihitsy no nataon'andriamanitra tao amin'i jesosa kristy zany koa noo iriny ho anao ho ann'ny fiainanao ho an'ny ankohonanao ho ann'ny asanao ho an'ny fiainaranao ho ann'ny tetik' asanao rehetra eny ny oavinao manontolo apetrao eo amin'andriamanitra rano fa izy malala ny hevitra aviarananao apetrao eo amin'ny fanainao fa izy miambina izany matokia n'andriamanitra ry avako apetrao amin'ny fiainanao fa izy lay mahay manokatra fiainam-baovao sy hery vaovao ho anao de o n andriamanitra irery anny voninahitra amen ivavaka isika re avako andriamanitra tsy takatry ny sainay ny fitondranao ny fahasoavanao ny fahalebiazaanao le andriamanitra andriamanitra ny voninahitra lay manao faharina vaovao eo ami'y fiainanay ka di indro manao zavabaovao isanandro eo amin'ny fiainanay tahaka ny famondramponao faly zay tompo ravo noho ny amin'izany ary ankehitriny apetraka ay apelatananao andriamanitra ny amin'izay erinandro vaovao diavinay ny amin'ny fanimponay ny amin'ny fiainanny ankohnanay ny amin'ny asa mandrarahanay ny fianarana zay ataon'ireo zanakay sy reo tanoramaroavaka manokany zahay hoanreo lavitra fianakaviny ho anreo zay mipetraka irery mila rainahitra noho ny finarana nohony asa nohony amin'ny antono samihafa vanginao izy reny tompo o mba hahtsiaro fa tsy irery izy fa eo enao andriamanitra d amenobanga eo a fiainana ianao atsiarovany fa tsy mahavitatena izy rahats eho ny fitahinao ataonay sy angatanay amin'ny anaran'i jesos a kristy zokonay zany vavaka izany misotra tompo eny misaotra amen